Aya ye o ay. O ye hi. Fitsarapeta. Ya. Purchase your tracks today. Efa ela no niandrasako izao fotoana izao, lay fotoana ikôziko ny fitiavako anao. Efa ela ihany koa no niarako taminao, f'androany izy ty no porofoiko aminao. Ianao aloha efa tiako hatramin'izay, fa matahotra ny kôzy zao lanin'ny voainy. Fa malina taloha aloha no hijanona amin'izay, fa raha manaiky ianao dia ndao hody any aminay, satria za mendriko anao ary ianao mendriko anah. Ny fitiavako jerena f'inona no mampanahy, tena matotra ny antsika raha ianao matoky ahy, sady za koa efa sûr fa ianao koa tia ahy. Haginiko amin'ny avo ny momba antsika roa, mba tena ho tody amin'ny ambony kokoa, satria za manefa anao ary ianao manefa anah, ka ndao ary hiroso amin'izay sika sena. Satria tiako ianao de matokisa fa za tsy hiala ao, satria tiako ianao, lay fitiavako anao tsy ho voatanaka raha manaiky anao. De mba raiso ny fitiavako raha manaiky anao, de mba hiaraka hizotra amin'ny fiainako. De matoa zanaka anao de tena tia anao, ary matokisa fa za tsy hanary anao. Atolory ahy le tananao avira sitrakao, ary ny tena tanjoko de ny hakavady anao. Ianao irery mantsy ilay sila-panahy, akaikinao no mahafalifaly ahy, ary aza misalasala fa za tena tia. Raha mety ny amintsika de mba ho doria, matokisa ianao fa za tsy hampijaly. Ny ezaka ataoko de mba hampifalifaly ianao irery mantsy no mandrakizay aky. Sao mety tsy hatakalo ny fitiavako andry, fa ny antsika roa de ho tokantrano sambatra. Ny fitiavantsika roa de ho ataontsika ho lafatra. Tiako ho tsapanao fa tena tiako anao, ka misy ny adiady de aretako avao. Satria tiako ianao de matokisa fa za tsy hiala ao, satria tiako ianao, lay fitiavako anao tsy ho voatanaka raha manaiky anao. De mba raiso ny fitiavako raha manaiky anao, de mba hiaraka hizotra amin'ny fiainako. De mba hiaraka hizotra amin'ny fiainako. Beats by SV.com. Sady matotsika niaraka hatrizay ka hatramin'izao, de mazava ho azy fa nisy fitiavana tao. Sangisangy matetika fanaonao, tena sarotra fafana satria ao am-poko ao. Mino amin'izay za fa ampy ngamba zay, sady misy hodinihinao tsara izay. Au revoir kirpiso de tafandria mandry. Purchase your tracks today. Satria tiako ianao de matokisa fa za tsy hiala ao, satria tiako ianao, lay fitiavako anao tsy ho voatanaka raha manaiky anao. De mba raiso ny fitiavako raha manaiky anao, de mba hiaraka hizotra amin'ny fiainako.